Manala-dian'i Kristy, fiainana isan'andro. Ny olona mifankatia, mifanohana tsy ho lavo. Malagasy tia olona, mitsindry fatratra ny hafa. Ilay mpamonjy no vondresaka rehefa mba mitafatafa. Manara-dian'i Kristy, fiainana isan'andro. Ny olona mifankatia, mifanohana tsy ho lavo. Malagasy tia olona, mitsindro fatratra ny hafa. Ilay mpamonjy no ivondresaka rehefa mba mitafatafa. Azonao lazaina ve izay tanjona amin'izany? Maro mantsy no mba liana sy manira ny tany. Izahay ireo no azo ekina, ny ara-dalana amintsika, ny ankizy sa tanora mbola angina sy tsara bika. Malagasy ianao dia mety e, na kely ianao na vaventy e. Ny zokiao, zatovo, ankizy, izany rehetra tianao. Firalahilo ho tonga hanitra, ifampita mbana ho any an-danitra. Ka mitazona ny samy, sasana toka any. Oeza tsara hoe nareo koa to mafime. Ny eto an-tany aza mafana ka ny any an-danitra ve no manina. Vazivazy zany zoka, Jesosy fa nanome toky fa ao amin'ny lalàna ko andeha isika hifanjay tanana rehefa avy nandray azy ka tsy hanaovana arena azy fa fanomanana no avy katao ny mpianakavy. Malagasy manara-dian'i Kristy, hitany ny fity, tsy misolo ny fiangonana akory fa miara-miasa sy miara-mitory. Mampirisika ny olona, hianatsara ny finoana, anarina raha sendra lavo sy anabe mba hitombona. Ny fiangonana misy anao dia efa eo, ny tompon'an'i Jesosy ireo. Fa ny fikambanantsika manampy anao tsy hangatsika. Tatsy rehetra very, tsy hamelanao handeha irery. Mitady izay rehetra very, saminanao atery irery. Mitohy ny filazantsara, mampita ny wandimba mapaha. Raha izany dia izao, inona no atao? Misy ve retour marque sy ireo fomba amam-panao mpiavaka amin'ny hafa sady filazam-baovao? Ny Baiboly no vakiana, Jesosy Kristy no torina. Ka ny fanahy masina ihany no mpanolotsaina mamy. Ny vavaka no serasera ifandraisana amin'ny ray mba ho vita fihavanana itsinjo ny mandrakizay. Ny fiangonana ny aviany dia ho lalaina sy hajaina, ary ny firalahiana ho tanana fomba fiaina. Mba ho famaranandresaka dia traiza reny fetra, ivelaram-pikambana sy ataonao tarigetra. Raizavy no hitoriana, inavy no atao, misy koa ve ireo hetsika fanentanana toy izao. Ny fitiavana ny ray sy zanaka ary fanahy masina izay ny tazana kendrena ary tena asikasina. Fitiavana mana tahaka ny tena, samy fiakarena ary namiafina mandanitra, akasitrahana Andriamanitra. Ny fiheverana ny hafa ho mihoatra noho ny teny, fankatoavana ny didy sy marika ny fihetrena. Ny soatoavana ny finoana, fihavahana hijoroana.
ka ny toerana voafaritra hatreto dia Amerika avaratra. Miara-miombina sy say andeha araka ny fanahy. Lasy fisindana, fiderana sy korana ary fanatanjahantena no atao ka sady miaina ireo teny izay nomena. Misy koa fampianarana, fampiasana ny talenta, ka tsy misy ho diso anjara ireo izay mangetaeta. Manafaka etaeta, mizara rano ve? Meno tsara aloha ise. Ohatra amin'izany izao ny fianaranay tao. Ary iangaliana kalitao. Tena iangaliana kalitao satria asany sika voaforona tao aminy mba hanao asa tsara. Ary ampitena izany ho an'ny zanaka mapara. Ao ny rafitra, ny zaitra, ny nahandro, fambolena, etc. Tena tiako be le izy mianatra amin'ny ankizy miteny gasy sy kanekanaka malagasy. Marina mihitsy izany, za aloha dia efa any. Asasany amany, sa afaka miditra foana. Amitiavana be nondraisana ny se tsy ho tratra ny hafaliana fa mitovy tavy ny todina. Ho ana dapasoany ray hiadam-pinaritra mandrakizay. Manaladia Kristy fiainana isan'andro. Miombona mifankatia, mifanohana tsy ho lavo. Malagasy tia olona, mitsinjo fatratra ny hafa. Ilay mpamono tsy novondresaka rehefa mba mitafatafa. Misaotra anao zahay tompo, mifidanay iarahana maloha, mifampitantana hitazona ny tananao ihany koa, ka izotra pitikina iay sady ankatoa. Manaraka avy atoriana, anjoy ianao tombosoa, ary tsy mijanona raha sy any paradisa, hiaraka amin'ireo olona marobe tsy voatanisa. Ianao anery tompo anatiana tsy tanàna, izahay kosa elo fiavatra.